vony miaingo raha marsona raha koa tsy manana tompona andraikitry ny kalitao amin'ny moringa wave inona tsara moa le hoe moringa za aloha tavolohana avy akeo moringa le izy fa diso fanoratra zay betsaka manao mitovy amin'izay ny moringa nanambony afantarantsika azy eto ampovoantany a misy malala azy anamorongo a felomorongo a ny amin'ny toerana hafa izy misy samy manana fomba fiteny anazy fa ny ananambony tena afantarana anazy bebe kokoa. question mahafantatra tsara kely aloha nay tambola kely zany anamorongo izy aminay agnanambo fianam-diego avy diego zay fa tegna tsara raha io za magnambara anamorongo tsara be le izy madame maniry eraky ny Madagasikara ny ananambo ary tsy de fantatsika eto ampovoantany izy fa ny any amin'ny olona any amorontsiraka ny tena malala azy bebe kokoa ny afantarantsika azy le atao roa mazava na miaraka ampatsa zay afangaronao azy zany mety daholo zay mahatsara le anamorongo io nafangaronao tsarafangaronao hena crevette poisson izy rery fa ny problème mako zao haiko loatra io resika agnanambo io satria za zany tsy de mahay mahandro loatra fa tam'izay nianatra tambola tantala tao zany efa maitso aby niaty vilany satria io foana no hoaninay io zany tena misy amin'ny tany faritry misy zay antala agny zay koa ma nianatra tsy de nisy moyen firy loatra ny ray aman-dreny sy ny tariny io zavatra io maniry be de be anaty lakoronay io foana ny variena misy izy maniry izy eto le olety zany tsy de mahay ny zavatra loatra même Mayotte misy zay misy eraky ny misy Mayotte io zavatra io misy koa io la réunion fa le izy efa tsy de tian'ny olona tsy hainjareo zany mampiasa azy tena marina fa ty amintsika io zavatra io ataon'olona fanafody mihitsy izy tena marobe zany fa tiako fantatra hoe akoatrany izo amiteny Christian amiteny l'homme de valeur amiteny hoe ny antala feno sotrany aizavy ny tena misy anazy zany raha eto Madagasikara ohatra ny faritra amin'ny manodidina ny ina moa zany Lakoto ny tena afantarantsika azy misy azy daholo indrindrandrindra ihany zany tena mety aminy kokoa le toetrandro tsy midika akory ny tsisy eto ampovoantany misy izy feto fa zany hoe le atsika zany somary miena kely ny fitombony fa maniry tsara izy eto de ny miditra kely am'le resaka teo hoe tsy de lasa le io foana no hoan'ny olona de manomboka tsy tian'olona le mihinana anazy be loatra ntsony ny tena ara-tantara zany ny ananambo nampidirina tany amin'ny tsy de fantatra moa hoe oviana marina le nanatsofoana anazy fa tamin'ny andro fanjanahantany tany hoanina izy nitsofoka teto amintsika de le moringa oléiférane resahako fa misy moringa hafa zay anankiroa endémique any Madagasikara fa le oléiférane tena intéressant indrindra ary io no iasanay bebe kokoa de napetraka ny anarana aloha zany hoe ina mahatonga le ananambo le anana ny tena afantarantsika azy anana ny olona ambony izy tamin'ny andro fanjanahana olona zay manan-katao sy olona manana place ambonimbony no afaka maniry mamboly azy eo amin'ny tokotaniny fa saingy tsy nieritreretan zareo io zavatra hoe ka mora maniry de ny mora miparitaka be le izy de rehefa miparitaka indray le izy de lasa maniry sauvage ny filazantsika azy de lazaina indray fa hoe olona mahantra ihany no afaka mihinana anazy satria miafina ny olona mihinana azy am'le izy le hoe maniriniry foana eny de ny gasy moa zany rehefa zavatra maniriniry foana de tsy de misy dikan'izay diso be azotsina fa diso be satria zavatra manana arena be tsika Madagasikara ao anatin'izay io ananambo io de zay ny tanjona tianay ampahafantarina ny olona hoe mba mihinana reto ananambo fa zavatra misy eto amintsika le izy tsy lafo le izy raha mpitana amin'ny sakafo zay tokony hitondra zavatsoa amin'ny fahasalamana. Ino moa zany ny tena asan'le moringa wave moringa wave orinasa sosialy izy io zany hoe miara-miasa zay amin'ny tantsaha amin'ny famokarana ny ananambo manampy be zay miditra anatin'le atsotsika hoe économie verte économie solidaire ao koa le resaka principe ny commerce équitable asa mety efa enikenareo ihany fandeha zany dikan'izay de ny any ampotony aloha no tsonjovina voalohany ny olona rehefa prisina mamboly azy de aprisina izy ihinana aloha rehefa misy ny tsy laniny de iny vao avadika vola de any amin'ny lafiny efa madinana azy vola ny miara-miasa amin'ny secteur privé toy ny moringa wave mba hampatonga azy fidiram-bola ho an'ny tatsako.
ina avy zany zao vokatra hoe avy amin'le moringa ataon'ny moringa wave atreto zay manana vokatra anankiroa lehibe ny vovoka avy amin'ny raviny ananambo dia ny menaka avy amin'ny vonina ananambo menaka dia atao an'ny kosmetika dia ny vovoka indray dia fanampin-tsakafo vovoka fanampin-tsakafo vovoka fanampin-tsakafo le vovoka angamba zavaiko kely maka ravintsika dia amainina dia aveo totoina ohatran'ireny le fahitantsika le ravitoto efa maina reny indrindra izy io dia io vovoka io dia afaka ampiasaina tsara toy solon-tsakafo zany hoe manampy be izy amin'ny resaka protéine ambony dia ambony tany raha mihinana ny vovoka ananambo itsika dia indroany io ny protéine entiny noho ny anatin'ny hena ohatra zany hoe ambony dia ambony tany zany ny fihinanana anazy dia eo foana mantsany le hoe ahoana ny fomba fihinanana io ve dia azo hohanina tsara io afangaro amin'ny rehetrarehetra tsy mifidy io raha mahafantatra tsika ny spiruline dia mitovy amin'ny spiruline vokatra azo avy amin'ny ananambo le raviny zany tiako resana tsy spiruline izy ny spiruline zany avy amin'ny alga microalga nafantarantsika azy fa ny ananambo araky ny sary hitantsika io dia raviny zany raviny nazavaiko teo hoe amaina dia totoina ny mahatsara n'le izy atao amaina sy totoina dia betsaka kokoa le otrikaina ao anatiny zany hoe raha ohatra antsika zao ka hoe ataontsika sary tsotsotra akaraviny eraky ny felatanatsika tovy amin'ny ray sotro kely ny mitovy amin'iny amin'ny voavadika vovoka izy dia ny fihinanana anazy eo foana no fanontaniana hoe ahoana ny hinanana anazy amin'ny sakafo rehetrarehetra ozy ateo afaka afangaro amin'ny yaourta hitantsika eo izy afaka mifangaro amin'ny vary sy laoka zany hoe rehefa le hihinana mihitsy antsika vao atao zany ny fanafangarona anazy tsy mila andrahoana izy tsy mitovy amin'le roa fampiasantsika azo atao tsara mihinana an'io na le raviny maintso iny arany afaka hohanina manta iny tsy voatery andrahoana foana dia afaka atao amin'ny salady afaka atao amin'ny io zao guacamole zany hoe saosy afaka atao amin'ny sakafo zay hoantsika rehetrarehetra manomboka zaza enim-bolana le afaka mihinan-kanina hatramin'ny olo-dehibe dia afaka mihinana azy avokoa tsisy hoe inona ny atahorana amin'ny resaka fahasalamana zay foana mantsy amin'ny mahavoatsika tonga dia le tahotra ny mandeha aloha fa ny ananambo dia tsisy zavatra atahorana anatin'ny ananambo ary tsisy zavatra hoe mety hoe akararin-drairany fa fanohatra amin'izay no azo inona fa zavatra hoe oentin'ny ananambo zany amin'ny fahasalamana ny fahasalamana dia ny resaka fikajikajiana fahasalamana kapobeany rehetrarehetra ao anatiny daholo misy ny le atsotsika hoe amin'ny teny frantsay hoe système immunitaire tsy haiko raha hery fiarovana ny amin'ny teny malagasy zany hoe manampy ny vatana izy hiaro amin'ny aretina maro isan-karazany zay mety mahavoatsika ary manampy atsika hiatrika ny tontolo iainana zay misy atsika zany hoe na ny aretiny io na zavatra zay mety atonga olana amin'ny fahasalamantsika ny rehetrarehetra zany tiako tenena amin'izay rehetrarehetra zay miaro amin'ny homamiadana izy ninonina zay homamiadana miaro amin'ny problème rehetrarehetra avy amin'ny tosidra sy ny lalandra izy cardiovasculaire ny filazantsika azy ary miaro koa izy amin'ny diabeta zany hoe raha olona efa zatra mihinana an'io zany dia voakajy daholo ny fahasalamana rehetrarehetra tsy fantatsika izay taloha fa ny afantarantsika azy dia atao roa matsatso dia hohanina io rehefa satria sahirakirana kely dadasiny dia aleolo mba iolo atao sakafo fa manomboka izao tsika dia fatary fa misy valeur io zany le atsitsika hoe plante de valeur indray tena ninana be da be amin'io ary zay ahitana rozabandy zao mbola mijoro eto afaka manaova volombelona fa tena maro laniko tamin'io mba mena kely amin'io any leko ya hitondrako le rio aveo ametsika kely leko aveo satria ilainy koa ilaina fahasalamana fa tena marina resaka anao teo madamo fa hitako nandalo tamin'ny télé teo misy zavatra tsy mbola nataoko ndraiky finanana anazy mbola ndramako ndraiky ahoana izy miaro yaourta zany tsy nataonay zany tambola kely fa tena afangaro karazany loka rehetrarehetra misy mety ataonao ananambo ritrana izy amizay le raviny lena ny tsara anaovana anazy mihitsy aronao haina de atao ritra anaovana vary amin'anana mety tsara ny anaovana trondro lafika trondro koa raha no tena betsaka mpanao azy fa na dia zany ary tiako tenenina ihany hoe raha azo atao dia azo andrahoana ny antony dia misy vitamine ao anatiny
de lasa very indray le misy very moa zany fa tsy nretrarehetra koa raha very fa io koa samy manana an'io zao no tiavako hinanana anazy fa tsy zay tena azoanina gogo ve hono le izy zany Facebook tsisy ohatratsika hinana fruit sy légume raha manontany anareo zao ohatra nahoana fihinanana fruit sy légume misy fetrany ve ohatr'izay le izy nareo zany no miteny fotsiny hoe ohatrohatro zao no ohatr' zao no mety amiko a zao ny tiako hohanina tsisy araka ny teny tery amin'ny voalohany tsisy zavatra hoe mifanohatra amin'ny fahasalamana izy a na de zany arany a fomba fihinanana azy raha te hoe te tady an'le tombotsoany amin'ny resaka fahasalamantsika raha olo dehibe eo amin'ny telo sotro kely eo isan'andro de fa le vovony resahako de fa tsara be zay raha mahavita an'izay a afaka tentsika hoe afaka fangaro amin'ny rehetrarehetra io hoe zany hoe rehefa le hinan-kany mihitsy antsika voasinana azy kely ivovona ataonareo zany efa aiza ahitanan'izy io marina tokony namana anytany an'izay fa ohatra mangilikitika azonao ohatra te hividy le vovona fa ino ndraiky mbola tsy nataoko le vovony manta io efa miezaka manaparitaka azy eto amin'ny tsenany Madagasikara tsika de ny tsotsotra fotsiny eo amin'ny anina ny tena ahitananay mivantana ao amin'ny showroom-any Mobilier Création Ambondrona zany hoe amin'ny lalana Vavambiby amin'ny lalam-pave iny any misy anay misy indray ny any amin'ny Jumbo Score zao efa manaparitaka izay a Jumbo Score eraky Madagasikara efa tsoatsy hatreto aloha zany Tanjombato Akondrano a de Tsirabe koa efa tsoatsy a de misy any amin'ny toerana rehefa mandehandeha any amin'ireny faritra misy vokatra tsara ho amin'ny fahasalamana ireny nareo de efa mahita ny vokatra ny ananambo mbola tsisy pirate izy io a totonjala ohatra ny CD de efa nala kely indray de efa misy koa ananambo vovony fa inatkotra moa zany efa resaka pirate zany ino moa zany tena mahasamy tsy hoe pirate ny ana fa ino zany tena mahasamy hafa anareo amin'ny satria tsy anareo irery manao an'io ananambo ny resaka kalitao io zany no tena mahasarotina anay voalohany ny vovoka moa zany no tena resantsika teto a ny rehefa amainina ny zavatra de matetika amin'ny fomba fanamainantsika matetika le atao amin'ny azony rivotra zany hoe be da be zany ny riska atonga ny microbe indray ao anatiny raha vao tsy mitandrina amin'le fanamainana anazy any amin'ny resaka ina moa zany rehefa anao récolte tsika hatrany amin'ny resaka fanodinana azy tonga poudre de misy zavatra lalana efa ranamaso akaiky de akaiky a amin'ny resaka kalitao le kalitao resana de amin'ny resaka microbe zany microbiologika moa no ahafantarantsika azy a de eo koa ny fitsonjovana koa ny tontolo iainana satria raha hitantsika zao le io sarina io tranony ananambona io a de zavatra recyclable ny filazantsika azy biodégradable zany hoe nezana mihitsy zany mba hiaro koa ny tontolo iainana le vokatra fa tsy vao mainka hanimba zavatra hafa indray nefa mitondra vokatsoa amin'ny fahasalamana misaotranao mazava be zay fa dia manomboka zao tsika de hitady ananambo satria ananambo dia mahasoa sy mahasa